Tao anatin'ny filan-kevitry ny ministra izay nitanterahana omaly kosa dia nivoaka ny lisitry ny mpikambana efatra-mbefapolo mandrafitra ny FFM. Manana ny ambarany mofony eo anivon'ny ankolafy ravalomanana mikasika an'izay lisitra vaovao ny FFM izay. Lafra valmanana tsikera mfiverena ny anaran'ny mpikambana FFM avy eto Analamanga, ny pastora Nestor Zavatra Manitra sy pastora Mimi Paul. Tsy misy antony nanemorana ny fanendrena mpikambana ao anatin'ny FFM raha toa ka anarana ny fanampisolana ary nitarika resabeta amin'ny fanendrena mpikambana FFM teo aloha mbola tafaverina indray amin'ny lisitra vaovaon'ny FFM araka ny hevitry ny filoha lefitry ny CST maitra Ihanitra Rakotomavo. Fahitany mouvance ravalomanana ny lisitra iny angamba dia hoe ny eto Antananarivo aloha zany dia ny teo ihany no teo fa ny any amin'ny faritra faharoa amby roapolo a mbola misy olona tena tsy fantatra mihitsy, misy fantatra ihany koa nefa fa ny zara tiana mariana fotsiny zany hoe raha ohatra ka le anarana teto Antananarivo ireo ihany no natonga ny olana natonga niny resabe iny a dia verina ihany nefa ireny olona ireny amin'izao fotoana zao a dia tsisy dikany raha ny mivoasa ravalomanana ny fotoana na ny morina lava be kanefa mirenana an'ireny olona izay efa contesté ireny a dia le crédibilité ny olana nolotra crédibilité ny olana nendry azy ary ny crédibilité ndreny olona ia voatendry ireny zany no mise en jeu amin'izao a fantaniana mipetraka hoe avitan'le asa ampandrengetina anazy marina ve a ary avitan'le impartialité tsy fiandaniana amin'ny atsiny amin'ny aroa ireny olona ireny. Mametra-pantaniana ary mametraka ihany mety aombiazan'ny FFM amin'ny filoha lefitry ny CST maitra Ihanitra Rakotomavo. Fantaniana mipetraka izay hoe avitan'izay andraikitra ampiandraiketana amin'ireo olona reo ve zareo a noho ny izay zavatra efa nitreo tany aloha rehetrarehetra tany ka zavatra misaropady ary zava-manahirany io FFM io dia sosany atriny vava tsy hitondra n'la fitoniana sy hitoamahan'la olana reny olona ireny a fa sosany atria mpiso olana hafa ihany koa ary tsy tokony adinoana fa orinany ambadika ireny olona ireny ihany koa a mbola misy ny commission spéciale en cour suprême mikasika andreo mpitsara zay fantatra fa manana fiandaniana amin'ny atsina amin'ny aroa mahalasa saina dolo zany hoe avitan'la mission dolo ve reo olona rehetrarehetra reo satria le apaisement dadavina eto amin'ny Madagasikara zany apaisement a dikan'izany dia tonga n'le fampihavanana marina sy fifamelana ary atratra le tanjona tratrarina zany ve. Androm-panjakana voarafitry ny sorodalana ny FFM miantoka amin'ny fampihavanam-pirenena sy ny fametrahana fitoniana eto amin'ny firenena ireo no andraikitra goavana sa ny tia rafitra ity.